Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy 23 febroary amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny talata 24 febroary taona 2026 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana na mahakasika ny haavon'ny alon-drano na mahakasika ny hamafin'ny rivotra any an-dranomasina. Na izany na tsy izany aza dia entanina hatrany ireo mpiandriaka sy mpanjono madinika ary mpampiasa ny ranomasina mba hitandrina rehefa mivoaka an-dranomasina izay. Ho an'ny toetry ny andro morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona Mahalana, ho avy atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 10 kilometatra isan'ora. Adim-panonjan'ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina eo amin'ny iray metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana ny onjaben'ny ranomasina, haavon'ny onja iray hatramin'ny iray metatra sasany. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Anorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana ny onjaben'ny ranomasina, haavon'ny onja iray metatra hatramin'ny iray metatra sasany. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy, ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'onjaben'ny ranomasina, haavon'ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Hisy alon-drano madinika avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona Mahalana, ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja atsasa-metatra hatramin'ny 1,2 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Anorana tandrifin-drahona vitsy eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Andrahona vitsy any an-kafa. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hihelina ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa ny vao maraina ka manodidina eo amin'ny 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonona adim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 0.6 metatra. Analalava, hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Anorana tandrifin-drahona eo anelanelan'i Analalava sy Nosy Be. Ho maina ny ankafa. Ho avy andrefana na avaratra-andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonona adim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny atsasa-metatra.